Faly indray miaraba tsika rehetra moa zany nahazo an'izao maraimba avao ny andro alarobia 20 febroary 2024. Misy ihany nareo mpanaraka vaovao ny pejy dia manontany hoe inona moa lay mahay dia ngamba itondrako fanazavana kely. Mahay moa zany le izy, misy moa mamaky anazy hoe mahay fa mahay le izy satria misy tréma zany eo ambonin'le dia raha ohatra tsorina izy avy amin'ny fiteny paritra moa zany izy io avy aty fanaratsy hoe mahay izy. Hoanao moa raha manontany hoe iro iro hoe izy no izy zany, izy no izy dia hoe izy no izy, dia ny mahay izy zany dia hoe mahay izy. Raha ohatra ka zavaina zany hoe raha ohatra tenenina amin'ny teny vazaha moa zany dia le hoe identité ngamba zay no malaza azy kokoa. Dikan'izay zany rehefa nanangana an'ity ataontsika hoe faribolana ity zahay dia lay hoe mahay izy azy atsika aloha mahamalagasy atsika. Zay nisan'ny zavatra tena voizinato zany isika dia olon'ny fanahy mandala ny fanahy maha olona zany olon'ny fihavanana, ary indrindrandrindra isika dia men'Andriamanitra tombony manokana manosy atsika dia ifangaroana fihaviana samihafa avy amin'ny faritra samihafa maneran-tany zany nanambara atsika io malagasy anankiray. Dikan'izay anisan'ny maha izy azy atsika zany zay hoe mahay atsika malagasy zay. Fa anankiray koa zany ho anay manokana zany dia mba manana an'izay mba identité safidinay manokana zany zay ao anatin'ilay cercle zany dia ny fandalinana sy ny famakafakana zay hoentinay miainga amin'ny zava-misy na tsotsika hoe fakta zany dia mianatra foana ary everina hoe sekoly anankiray ngezabe ihany koa ty mahay ity satria dia olona maro samihafa kaondoha ao anatiny. Misy eto toerana, misy any ivelany dia kaondoha, misy koa teratany misy koa fakana loram-bavao zany fa iny dia zay zany le mahay. Dikan'izay zany manana zay mba mampiavaka azy izy dia tsy hoe izay zavatra rehetra mandalo dia hoe raisiny mahi daholo fa tsy atao ambanin-javatra nefa nitrangan-javatra izy dia hoe fakta le izy zany. No zany zany rano marina zahay tsy whistle blower na hoe mpampaneno lakilosy ohatran'ny fomba fiteny reny. Nisy fotoana zany ry Zarefa nanao an'izany anjara toeran'izany, nisy fotoana koa Zarefa fa nanao politicien tanatina antoko politika dia ny fiainana moa zany fianarana dia ohatran'ny voyage io dia misy fotoana anao hoe mandeha ry dia mandeha dia zao zany tsika tena hoe ao anatin'ilay mahay tsy antoko politika mihitsy izy io ary tsy manana tendance fa maka ny zava-misy rehetra dia mety mahazo tombony amin'ilay izy. Misy fotoana mahazo tombony fitondrana dia misy fotoana mahazo tombony mpanohitra dia misy fotoana samy voabonika eo na ny mpanohitra na ny mpitondra. Ary zay zao raha ohatra ka vao manokatra nyty pejy ity nareo dia misy publication épinglé ao dia makafaka ny zava-misy rehetra zany dia ao voalazo daholo ny zavatra rehetrarehetra. Ary anisan'ny fekevitra avoakanay ao zany dia hoe anisan'ny tsy maha-crédible ny mpanao politika gasy na dia misy monsieur mody manohitra dia niaraka ihany taloha dia rehefa avy eo rehefa tsy mitovitovy finanana dia misaraka rehefa avy eo. Zay ihany anankiray fa le mitondra firenena mihitsy manohitra fa matetika rehefa tonga amin'ny fitondrana dia ny zavatra nitoerinao ihany ny ataonao. Rano marina zany mpanao politika malagasy dia mitovy pratika amin'ny ankapobeny dia zay le mila fanovana satria na mahatonga antsika tsy crédible amin'ny setra raisam-pirenena io dia ny saika ny mpanao politika zany dia olona mpisera mpibizina ary ny patron an'ilay mpanao politika gasy na le hoe mpandray ny business-ny zareo na ny partenaire-ny amin'ny business-ny dia mitovitovy mba tsy ilazana ny marina dia hoe saika sinoa ny ankapobeny ny ankamaroany zany. Zay zany zavatra misy dia lazaina eo zany izy zay tsy maha-crédible ny fanoherana eto satria tsy mahita lalako-mbana hafa zany tsy manana alternative hafa amin'ilay tena ruelle politika zay hoentsika eto. Satria zay zany atsika hoe taloha zany dia tsisy afa-tsy radio Madagasikara onde courte onde moyenne sy ny sisiny noho ny olona dia zay lalatokany eo. Fa amin'izao zany efa mivoatra be zany ny teknologie de l'information de la communication dia afaka mahazo vaovao ny olona dia satria zay ny lalam-panorenantsika tena mamaritra an'izay mihitsy zo fototra zany ny ahafahantsika manana accès à l'information ary mila manana information contradictoire ny olona samihafa mba ahafahany mamakafaka. Ino zany zany androany moa zany tsika misy trangan-javatra zany zay raisitsika dia misy tanjona moa zany napetraka tsika zany amin'ny ahafahantsika hoe misarika ny saina
misy fotoana zany io arak'izay voalaza zay hoe de antsika fa makafakana zany a de mety misy fotoana zany izy hoe mety hoe manohitra de misy fotoana izy hoe fa mety hoe momba lay fitondrana ohatra satria arak'izay voalaza zay hoe lisy fakta zava-misy io zany tsika zao raha miteny an'ireny hoe raha ohatra ka raha tsika moa zany fa tsika tsy andany fotoana am'izany hoe raha makany am'ireny hoe resaka Maroc zany de mety hoe resaka leadership magazine na nraisitsika fa rehefa lalinina le izy misy zavatra betsaka taloha zany raha mandalo any Paris ohatra na any France ohatra ny vahiny amina resaka information momba ny Madagasikara de dio fa manana anjara toerana be da be aty Afrika zany zao i Maroc io de resaka fifandraisana ara-diplomatika zany a manana anjara toerana zany Maroc fa tsy resantsika eto zany zay zavatra zay fa tena zavanareo fotsiny zany zay hoe misy fotoana zany a misy tantina le zavatra hoe tsika de zay zany amresaka makasika ny géopolitique mondial am'izao fotoana zao io a de le hoe mijery ny zava-misy ny situation Madagasikara am'izao fotoana zao de mety mahitsika hoe lasa manome vahana ny tandrefana maromaro koa moa de zay moa de miteny an'lina hoe ny Amerikanina zao ny maître de misy miteny hoe ngamba karamain'ny Amerikanina reto mahay reto de malaza be moa zany io resaka io fa isika zany mijery zavatra araky ny tena fisehon'ny tsangan-javatra ary ny zavatra mahafaly a betsaka ny zavatra zay mba resahanay porofony zava-misy le izy ary ngamba tsy de mivoana ary ny mahay koa raha nitsorona ny marina de tsy manana droit loatra à l'erreur raha miresaka zavatra eto zany zay mahakasika fandalinana raha scientifique miresaka tranga de mamoaka chiffre na zavatra oatra zany a de manana bibliographie tena maripototra amin'iny zany zahay raha tsorona ny marina mety hoe 2 hatramin'ny 5 isanjato raha be indrindra 10 isanjato amin'ny zavatra zay mety afaka lazainay ny lazaina eto de reny zao tsika raha ohatra hoe nandeha nitranga zao le problème atao ambary finandrahana de tonga de nandray an'le fay zany tsika de nanao famakafakana mbola mety hoe vinavina-kevitra na tsoa-kevitra lay mivoaka fa rehefa avy eo am'izay ny zava-misy manamarina an'iny de itsika zany zao le hoe mpanao analizy aty zany a fa ny fanjakana indray manao ankety de ny zavatra tsy hoe mahafaly nga mba fitenenana zany fa hoe mba hahafahana hoe mba miteny hoe mba tsy mivoana zany tsika de olo be tsika ray aman-dreny be tsika zay numéro 2 eto amin'ny firenena zany a ny ray aman-dreny be tsika filohan'ny tena merandolona zany zao dia ny salignyetany am'lay ataontsika hoe hypothèse ny raisinay zany a hoe mifandray amin'ny resaka relakibony tany le izy satria zay ny zavatra ny oetsika teto zany tamin'izay fotoana zay a dia iny moa zany a ny fanjakana moa zany izy misy zavatra betsaka koa zany tsy maintsy jerevana ao anaty satria ny anazy mifototra amin'ny ankety zany satria zay ny rafi-panjakana anazy a ao aminazy zany a ny makasiky ny fampandrina fahalemana eo ny fitsarana de misy zany a zavatra ao anelanelan'izay ny fanadiadina de ny fanadiadina am'izay mamoaka zavatra rehefa avy eo de efa mamoaka karazana conclusion zany zao ny fitondram-panjakana hoe misy ifandraisany amin'ny resaka renakibony tany de zany navoakantsika teto de zay zany zao no resantsika koa zany zao hoe resaka ndray zany tsika zao makasiky an'le resaka hoe coréanina nisy namony tao mora ranogara mampalahelo be io zavatra io a satria eto fireneny ity zany a misy olona tena tsy manjary mihitsy miezaka mandoto an'lay firenena ary miezaka manimba nylay ataontsika hoe endriky nylay politika zay moa manahirana aminazy io satria atreto aloha zany a de ratsy ny image ny atao hoe politika aty Madagasikara zany fa atao hoe mpanao politika zany a de olona mpangalatra olona mpanondrana ny arem-pirenena olona mpanao tsindry azo lena manao tsindry ofalavo makanontany olona etsetsetsetsetera zany mpamatika tanindrazana zany ny adikan'ny olona atao hoe mpanao politika zany aty Madagasikara ary zay ny azahantsika manao fanabeazana io hoe nisy zavatra be da be ny expérience azotsika ho any zarehefa manokana zany de tena ho ana hoe nandalovana tanatin'ny sehatra samihafa hatrany amin'ny hoe antoko politika de tena sekoly ngeza be na ny faneraserana tamin'ireo hoe filoha-pirenena zay efa nitondra ahafantarana hoe ina daholo ny zavatra mitranga ina ny mety secret d'état mety tsy ambaratelon'ny firenena ina ny zavatra maro samihafa de ny anarany zany no zany tsy zavatra rehetrarehetra ny afaka hoe atosatosaka ohatr' zao zany misy zavatra zany a tsy maintsy tandremanao ary mila mampiasa intelligence be mampiasa ny tony tambajotratony betsaka be tsika tonga de maika be manao partage reny io zao misy hoe nanao décret o ny filoha Trump fa tsy mahazo mianatra any États-Unis o ny zanak'ireo mpitondra ty Afrika tsy mahazo manao an'izao satria misy mpanao gazety vazaha any a zay contre ny Trump ohatra anti Trump de mamoaka an'ireny de satria vazangamba zany miteny an'izy de mailaka tsika fa mila mitandrina be zany ary zay mahatonga anay hoe zahay dia créateur mpamorona contenu zahay a ho an'ny olona fa zay zany tsy miparipartage fa tany ary raha misy zavatra mitranga miezaka moa zay hoe ara-potoana mamoaka an'le izy fa
diniany io ary misy zavatra be any tena nandray zosinareo ohatra nireny le hoe tena hoe misy fikaonando andrak'alina mandramaraina mbola miezaka foana no ina ty manao fanadihadina vo amoaka zavatra anankiray karaha iresaka makasika nyty tranga ty zany zay zao le hoe koréanina ny vorona atao amora ranogary ty a de misy zavatra zany a nanodinina be ary misy zavatra be tabe mifamafao ao zay vo afaka miteny zavatra tsotra eto zany zay voalohany indrina aloha zany a de tsara ny manazava atsika fa zany mora ranogara zany a de ao anatin'ireo commune zay misy ny projet Ambatovy zany eo zany tsika de eo zany tsika mandray manatokotoko hevitra mitovy amin'ny zavatra nitranga tany Ambatovy nandrana de manatambatambatra zava-misy tsika de namoaka tsokevitra de eto zany tsika de tonga de hitsitsika hoe mampametra-panontaniana be le zava-misy hoe hosakanana ve ny mpandinika toany mahay tsy hiteny hoe tsisy ifandraisany amin'ny Ambatovy io zavatra io ina ny antony ary aloha zava amintsika am'izay le izy de ina ny ifandraisany amin'ilay famakafakana zay iezany mahay tariana an'le fanadihadina raha geopolitika am'izao fotoana zao voalohany indrindra aloha de tsara ho fantatsika fa io Ambatovy io zany a live ty zavatra ataotsika ty a dia efa hitako ao zao manoratra eo Riambinina Rena Ranjandraty Mankasitraka dia live ty zavatra ty zany tsy zavatra eo manina be hoe zavatra oatra zany izy na hoe montage fa eto tsika de afaka manoratra eo re afaka manontany anareo de afaka manao réaction anareo zany fa live ty zavatra ty fa tsy afaka atao lava be fotsiny moa ty zany satria manjary lasa ny votoatin'ny hevitra lasa ny anatiny be raha atao ohatra mihoatra l'izy de so zany zavatra mitranga ny ataotsika Phelps Dodge Amerikanina no promoteur an'io Ambatovy io tany am-piandohana zany zay zany l'izy a eo zany tsika azo roatsana zany l'izy hoe inona ny zavatra mety hitranga zany ny Amerikanina no promoteur an'io tany am-piandohana de taty afara am'izay a tonga zany a ry Dynatec sy ry Sherit de rehefa avy eo am'izay a nisy ihany koa ny hoe SNC Lavalin de taty afara am'izay zany a ary am'izao fotoana tsika miteny zao zany a tonga am'izay zany a ny japonais tamin'ny alalany am'izao fotoana zao izao a Sumitomo ary eo koa zany a ny koréanina tatsimo amin'ny alalany Kores zay tsara zava zany zay a ho azontsika am'izay izy ina zany hoe mahatonga atsika hoe sarotra amitsika ve na hoe hanahinana atsika ve ny teny hoe tsisy ifandraisany amin'ny Ambatovy io zavatra io zay fantatsika tsara fa enjeu géopolitique ngeza be koa ny resaka cobalta zany zao a eto ambonin'ny tany a io zao mbola henontsika zany fa nanatsahatra mandritra nefa-bolana ny fanondranana ny cobalta ao aminazy ny firenena congolais na ny RDC zany zay misy problème io nefa ny a tena zareo zany a nombana ny ataotsika hoe 70 isanjato a ny tsenany cobalta maneran-tany zany ary ny cobalta ao am'zareo a dia alefa lesina zato isanjato ny fanadiovana azy de itsika zany a zara fa misy zany a ny tamin'ny 2024 raha tsy diso ny chiffre tiantsaiko dia 2500 tonnes fotsiny a no naondra atsika za amin'io zany a ary eo amin'ny 100 000 tonnes eo zany réserve atsika zany raha ohatra ka manana 6 millions zany a RDC de 150 000 ny Russie ny réserve de hitatsika zany zay zavatra zay ny koréanina tatsimo zany a manana ny 1.7 isanjato amin'ny action sociale ao amin'ny Ambatovy io miaraka amin'ny japonais le tena konareo hoe Sumitomo zany noho izany zany a raha nitenitsika zany hoe ny Amerikanina ny promoteur an'io de ny fandimy tao ny Dynatec sy ny inona ty ny Sherit atao ihany koa ny SNC Lavalin de avy eo tonga zay zany Sumitomo sy ny Corée du Sud de reo olona reo zany a anisany ao anatin'ny setra misy le projet sady manatsoa ihany koa akoatran'le projet zany zay mandoa ristourna mampandrosa an'ireo commune ao anatin'le misy an'le projet zay fantatsika tsara hoe nisan'ny tena mandray anjara betsaka mifampandrosona any zany ny Ambatovy a dia reo olona reo koa zany a manampy ny olona ao zany am resaka fambolena zany missionnaire reo olona reo zany ary ao koa fantatsika ty fa aty Madagasikara tsisy zavatra mandehandeha ho azy zany hoe ty dao anao fa firenena mampalahelo kely anao non hitanareo reny engin be da be zaraha nisam-paritra hoe anamboarana lalana 200 km isa taona reny région reny avy amin'ny Corée du Sud reny
Tadidinareo misy an'ireny le engin beta be miaraka amin'ireny le pompier. Avy eo misy an'ireny le tomobile fanaovana hoe carnaval sa caravane moa izy iny, caravane médical hoentina mitety tanàna rehefa valomarsa reny. Avy amin'ny Corée du Sud reny. Dia hitantsika efa nampiaka-peo be zany ny avy amin'ny masivon'ny Corée du Sud sy ny fikambanan'ny Koreanina tatsimo eto Madagasikara makasika ny famonoana olona ny zareo zany. Se olona antitra reo zany olona manasoa ny olona ara-pambolena zany ary efa nanafatra amin'izay be da be zany zareo raha ny vaovao zany mba hahafana manateraka an'le projet zareo rehefa implanté daholo ny ahafana manao an'le projet le vaovao. Eo amin'izay zany tsika mametra-panontaniana, inona ny tanjona handotoana ny imazin'le firenena malagasy eo amin'le sehatra indrindraindra fifandraisana raisam-pirenena amin'io fanatetarana n'io projet Ambato Fiozana. Mandiny tena tsara tsika satria mila mitandrina be amin'ny zavatra tenenin'ny vava zany fa zavatra resantsika fotsiny dia zao hoe manimba ny imazitsika io. Nisy tranga tany amin'ny taona nitondran'ny filôzafy Elbera tao rano hira dia nisy Amerikanina amin'reto accord de la paix na peace corps reto zany nivonona dahalo zany izy. Raha tsy diso angamba Sombilo ny anaran'le dahalo ohatran'ireny leo Reminabila reny Sombilo zany. Dia nisy namono olona hoe Nancy Couture zany tao rano hira ary nanimba tanteraka ny imazin'ilay Madagasikara zany io zavatra io. Tena nanimba zany imazin'le Madagasikara. Karazana hoe parenthèse mihitsy zaka hoe taorinan'izay tranga zay raha ohatra meko repère-nareo zany novaky amin'izay ny safiran'ny lakaka zany. Zany hoe no zany zany tsy miteny hoe iza na iza na iza fa amin'izao tsy resaka hoe misy hoe fanoherana na fidonam-panjakana le mpanao politika fa nandrairana ao anatiny ao samy mpanao politika zany dia mifandoto rano fa ny tranga ohatran'io zany tsy famonoana olona fotsiny io hoe vonoko fotsiny ty zavatra ty fa tena zavatra manimba ny masin'le Madagasikara zany izy. Ary zay kosa zay le mahay atsika zany zay zany tena zay indray zany tena lasa misy fihetseham-potsika amin'ny zavatra zay. Na dia tsika tsy manao fihetseham-po be amin'ny zavatra atao ohatran'ny tony satria miezaka tsika manao zavatra tsotra ho azon'ny be sy ny maro fa tsy hoe zavatra siantifika be miakatra ny an-danitra be fa tena le Madagasikara na izy ianao na iza na avy aiza anao na avy aiza rehefa zavatra manimba ny masin'ny firenenao mandoto ny firenenao satria tadidio ny olona no mety mifandimby eo amin'ny fitondrana fa ny firenena tena tsy tavavoaka. Teneniko anareo fa ohatran'izany zao zava-misy ohatra eo anay ty fianaratsio ohatry mahatsara ty tena tsy te herika ty fianaratsotso zao ny japonais. Raha miteny zany dia satria fantako tsara rehefa raha coopération japonaise satria manana zoky nivoaka tany amin'izany firenena zany ary manana fifandraisana akaika any amin'izany firenena japonais zany zany tsika fa tena anisany niezaka hoe amina nyfandraisana ahoana ny efa atao fa tsy mety makaty ohatry mahatsatsatsony zany ny japonais. No zany zany zay le manahirana tanao zany na izy zany ianao tondra eo hoe tena atao ve ny animbana n'ilay fifandraisana amin'ireo le ataontsika hoe partenariat ngezabe anankitelo reo Amerikanina, Japonais, Corée du Sud. Partenaire reo zany. Japon sy Corée du Sud zany dia partenaire ny Amerikanina zany reo zavatra reo. Zay hitantsika hoe miezaka imy amin'ny tongilana makaty amintsika mihitsy ny Amerikanina amin'ny soft power amin'ny resaka action d'influence. Dia noho zany zany tena apresiana mihitsy zany ny ahafahan'ny fitondram-panjakana satria ny vahiny mantsy ny anazy ny ressortissant io tsy amelany io ary tena ny teny zareo Koreana tatsimo hoe tsy amelany zareo le izy. Hitako teo moa nanoratra teo ngamba zokomika nandeha teo izy hoe tsy namelan'ny Amerikanina mihitsy ry Sombilo ary tena misy fiatraikany mihitsy hatramin'ny androany zany zay zavatra zay ary zay zavatra zay ary io ny olona misoratra ny tantara. Ny olona zany manao référence amin'ny tantara foana zany le olona zany ka zay zavatra zay zany tena resahana hoe tsika zany mila tena mametraka lamina ahafahantsika mametraka fiaraha-miasa miombonantoka fa tsy mahasoa atsika zany ny fanasoketanana io Ambatovy io tsy manana ny fahafana na angovo hoentsika hoe manodina orinasa ngezabe eto Madagasikara tsika zao amin'io fa tsy maintsy fiaraha-miombonantoka le izy. Ny resaka pitsopitsony ao anatiny ny resaka pakidrina dilina sy ny sisa zany iny anjaran'ny politika iny
ary zay nilantsika rafi-panjakana tena manao fitantanana tsara fa le endrika zany a fandotona ny firenena zay teneko hoe misy ifandraisany a le sara tsy misy ifandraisany hoe mitovy ny tranga atao ambady finandrana sy tany amora ranogara fa le sara hoe misy ifandraisany amin'ny resaka renakibony tany sy resaka exploitation minière zany le izy ary indrindra na projet grande mine zany a lay zavatra zany tsy afaka sakanana am'zany zany a ny mpandinika de rehefa ohatra ka disony zava-misy moa zany zay a de mipetraka ho hypothèse zay fa zahay kosa aloha zany de mba miteny hoe rehefa mijery sy mandinika sy mandalina zay a zay misy élément marobe raisinay de mbola mba tsy mifanalavitra amin'ny zavatra zay mbola mba niteneninay ngamba ny zavatra misy teto amin'ny firenena zany a am'izay fotoana zay ka noho zany zany de zao maprisika ary manentana mihitsy ny afahantsika mampiseho finiavana amin'ny Corée du Sud fa lasa manjary ataotsika hoe filatsy mahita zany zareo averiko tsara mihitsy tsindriko iny misy dika ngeza be zay hoe reo andrzay rehetrarehetra manampy atsika amin'ny lalan'ny ratsy eran'ny Madagasikara zay fananana ampiasain'ny fanjakana am'izao fotoana zao reo rehefa ohatra ka ny privatisevantsika ny fanaovana ny asa lalana tamin'ny travaux publique taloha tsy manana fananana loatra ntsony isika de ny Corée du Sud zany zao miezaka mamerina atsika am'le mba fananatsika engin ahafahantsika manampy ny olona zany a amin'ny fahafana manamora zany loha ny asa famonjena ny vahoaka na amin'ny resaka vonjy aina amin'ny resaka ano catastrophe zany a na ihany koa am'le hoe mandrapa fisin'lay famatsimbola goavana amina resaka fanamboaran-dalana de Corée du Sud manampy atsika akoatran'izay ihany koa ny resaka vonjyvony moa zany resaka to resaka pompier reny le ohatrany hoe tomobile ngeza be fanaovana klinika mobile reny zany a Corée du Sud zany a manampy atsika amin'ireny zavatra reny tsara manko ny lalàna malagasy an'izay no zany a tsy azo atao ambany zavatra mihitsy zany ary mila hitan'ireo olona reo hoe misy malagasy sary mpiaro aminazy miaro anazy mahay zany mijoro am'izany hoe miaro ny mpampiasa vola miteraka tombotsoa any Madagasikara atsika ka zay ny olana eto Madagasikara nge zay zava-misy ary zay mahatonga anay zao hoe rehefa miala avy any antsinanana tsika de kisaka makany antsinitsika rehefa aveo hitako moa zany ry honorable Kéréonide Dialson fa ny zavatra misy zany de zao nytenenina atsika zany zao tonga de raisitsika eo amin'ny Kéréonide Dialson eo mihitsy betsaka ny zavatra misy zao eto amin'ity firenena ty a zay raha miteny zany tsika hoe fepetrapetraky ny olona ny resaka gouvernance de ina le tiany tenenina any amin'ny Dialson any zao a ao anelalerana ampanisy be kily eo misy fitrandrana goavana be anatsongy eo de mba tanina eo dibete mandroaty eo anao efa mba nampahalalantsika ny voaka malagasy fe zany de ina ny fiantraikan'izany amin'ny voaka malagasy isa mba mitondra fanazavana an'izany zay manko izy de rehefa mba mitondra fanazavana am'izay zany zay hoe jerevy tsara fa sio équilibre le fanaovantsika politika miaraka amin'ny partenaire satria jerevy tsara zao ny an'olona everitsika moa zany hoe raha mandeha reny fanamboaran-dalana ny atsimy be da be reny hoe lalana miainga aveo manja de mandalo be voay mandalo an'iny ranobe ny toliara iny hatrany Fort Dauphin petaka zany ny lalana any misy hoe ohatra hoe RN9 RN10 RN12A RN13 reny zany resatsika be da be reny zany a zay tsika moa zany no hoe velo rano am'le izy tsy olana ke zany tsy olana zany tsy olana zany io fa manoratra idealso miteny anazy hoe grafita le izy io grafita io zany anisan'ireo le tentsika hoe terre rare zany a ao anatin'ny enjeu géopolitique era-tany zany io zany ina ny ateraky le izy any atsimo any fa reo lalana be da be resantsika reo dia karaha reo zany atao projet d'accompagnement anaporofony mpiara-mimbona antoka tandrefana zany fa manana finiavana izy anasoany tanitsika ary reo de misy am'ireo don raha resantsika zao miala aveo aizy ty Andranovory mandrapatonga any Ambovombe raha eo amin'ny 450 km zany Andranovory hatrany Ambovombe zany mila volatra any amin'ny 400 millions de dollars zany de io 400 millions de dollars io a rehefa ohatra hoe fonds idale izy avy amin'ny banque mondiale zany International Development Association amin'ny World Bank Group ny atsasany a trosy ny atsasany anazy don fa ny problème miaraka amin'reto kely maso reto za moa ohatra mba kelikely maso ihany fa za gasy tsy mazava aminao hoe ina moa zany a ny accompagnement an'le fiarahana aminazy ina zany ny fiatraikanyio fitrandrana grafita ngeza be ao amin'ny Dialson ao zany ary raha ataotsika malaza hoe China Exim Bank le banque sinoa zany a
tena ambony be ny anazy ny zanabola tanjanabola ary izy tsy manome dao anao fenao ny amresaka amin'ny banque mondiale sy ny banque arabe sy ny sisa mampitrosa anao izy de mba meny don koa ianao e satria resako atsika zay misy le dila ifampiresana zany hoe reto mba compagnement ary averina io arena atsika io ny garant io ny antoka ho atsika fa atsika mifampiresaka hoe miantoka ny findramam-bola atsika de noho zany resantsika hoe raha miresaka faritra atsimitsika zany de rehefa tsy haitsika am'le resaka gouvernance zay zany hoe mba misy fiatraikany ny olona ve zany ny tandrefana ve zany mandany vola be aminao manasoany zava-misy any de io moa zany izy gafigafitsika io zany amin'io resaka hoe zay tsika fa basy io zany fa ny marina zany ny olona miezaka manasoanao zany de nefa ianao zany a mapiditra mpifaninana hafa say tsy tena miteraka tombotsoan'le firenena le izy sy le tanàna zany zay nge zay le olana zany fefazava amitsika zay hoe lasa manjary mpanao politika zay ny fandimby teo io io manko fanilokiliky efa tamin'ny andro ny aniny io rehefa misy tsy mety zany de hoe tamin'ny andro ny aniny io ary mbola misy aza mono miteny mihitsy anareo ny azo vemba tao efa niala azo vemba hatrao février 2023 mbola iapepena amle zany fa hitatsika zany zavatra fa rehefa mety de zay nanao an'io e zay zavatra zay zany tsy ohatran'izay le politika le niveau resantsika eto zany fa le gouvernance resantsika zany de zay hoe ty misy zavatra miainga ina ny impact an'io de resantsika zany hoe QMM mba manome hoe manome akoatran'le jirony ao fort dauphin moa zany izy zany na tsy hoe manamora ny fahafahan'ny jirama miodina ao fort dauphin zany fa ny zava-misy dia nandray anjara zao izy amresaka RN13 moa zany 8 millions de dollars de ny anjaratsika noho ny QMM ny afahantsika hoe tokony apiditra an'le 12 millions de dollars zany de zay zavatra zay zany hitatsika tokony mba misy fiatraikany zay ny tonga atsika miresaka kialamavony reny tsika hoe tena mikaikaiky any olona kialamavony zany tena tsy fantatra ntsony hoe nataotsika hoe ny ino moa zany hoe na ny route communal ary mbora tsara na ny route fokotany alina azana fiteny moa zany fokotany de fokotany alina fa tena trop atsika zany zavatra zay zany hoe zay le tsy mety am'le endrika gouvernance zany satria hitany olona zany mandorotra moa zany ny zoky be zany de Moreau hoe tsy tia investisseur direct étranger ny gasy zay zavatra zay zany zay moa le IDE tsy tia vahiny tsika za zany tsy tenao zany fa dizy moa diaboliser tsika hoa zany zay mako mahatonga manazava hoe no zany tonga fa za de ohatrany sao de tsy ho taitra tsika hoe le coréanina teo tena tsy afaka amanao bling na resaka hoe mitrongotrong etserosi ny sisy io tsika raha tsy nisy ny coréanina ary ireo commune manodidina rehetrarehetra any amin'iny tamatavy iny province ny tamatavy zay fandraisany ao hatrany amin'iny alorna sy ny sisy iny zany dia mifisin'io tetika asam-batovio mamelona le commune tsy resantsika aloha le gouvernance farany teo hoe lasa nikapaina le vola tokony anjaran'zareo fa nalefa tany amin'ny ivony fa le zava-dehibe fotsiny hoe diaboliser tsika le endriky le IDE araky le tenyny zoko teo sy mba haitsika le izy de lasa nigasy zany ohatrany hoe vo efa za tonga de hoe mpandroba zany satria zay ny hitany gasy amin'ny akapobeny mibanaka le arena kanefa tsy misy fiatraikany ao aminazy zany le zay zavatra zay za zao miteny anareo hoe raha resaka faritra atsimo zany tena ao am-poniny zareo amerikaniny zany satria misy missionnaire amerikanina sy norvégianina taloha ela be tany ary mbola misy akontoyny zany any am'izao fotoana zao zany dia miezaka zany zareo zao mamerina n'izay endrika fifandraisana Madagasikara zay ary andanizareo vola be io faritra atsimo na tam'ireny resaka USAID reny nge ny USAID eo izy tsika ao amin'ny faritra atsimo any anisan'ny tena nandanizareo vola be an'ireny zay zava-misy zany fa ny olana moa zany itsika tsy mangarahara anatin'ny fitantanana zany anatin'le izy de samy miezaka makamaka ny anjara na ny mpanao politika na le gasy miasa ao anatin'le projet tsy le tetika asa zany de tsy misy fiatraikany tena tsara be loatra am'le gasy izy fa sombotsombony kely oatra ny vavatrondro resantsika reny de lasa ohatrany hoe lasa tsy tia vazaha zany tsika ohatrany hoe vazaha ohatrany hoe vola tsy isasarana le izy isasarana io satria ny zavatra nitohitohiny io rehefa avy eo dia ny arenatsika mifampirarahana am'jareo zany ary zay zany le zavatra tena tsara mariny eto zany hoe miezaka zany zao ny tandrefana
nandresy larantsika tanaty fotoana maro fa tsisy nanazavantsika an'izany hoe raha mandeha ny asa marobe any amin'iny faritra atsimo iny avy amin'ireo vondrona mpiara-miombonanto karabola sy ara-teknika tandrefana de manomana ara-tsaina sy ara-moraly ary ara-petseha-potsika izy hoe olo tsara zareo ataontsika hoe olona zany olona tsara zareo a tsy andeha hoe aka fotsiny ny atsika izy de andeha fa nomaniny azy ny atterrissage saingy le zavatra misy ino moa tenen'ny Delson tsy mino an'izany a tiany gasy fa mangarahara mitombontsoa azo mivantana na ankolaka amin'ny fitrandrahana ny tsy maza saingy izy ane saingy hitanareo zao ohatra hoe tena mialatsina zany ohatra hoe raha miala zao tsika avy ny tonga de atsipitsika makao akazo be zany lizy io kazo be misy problème be io hoe insécurité sy ny sisy io ane tena tsy hitanonony any arenao arena zao vao nahita hoe karazana vondrom-pivavahana avy amina firenena anankiray manangana karazana aminao fa io toerana io tena misy an'le 3T ilaina amin'ny teknôlôjia io zany hoe titanina sy reo zavatra anakitereo zany akazoana an'le koltana sy ny sisa reo zavatra le 3T resantsika reo ao akazo be tena misy an'izany zavatra zany de no zany zany alefan'le olona le izy de miezaka izy hoe mitady an'izay fomba fanamana-soa an'le tanàna aloha zay nge le izy atterrissage zay le endriky hoe action d'influence le zavatra aloha mametraky izy hoe mety fa tsisy olona tonga ho azy hoe andeha mba andehanao repos any Madagasikara fa any mba edena fa misy antony matoa izy mametraka borna etseroa zany de anjaratsika am'izay ny mamaritra an'izay politika atsika ina le resahan'ny fa maninona kay ny fanjakana malagasy tsy manazava tsara ny lalakombana na iaraka amin'ny kely-maso sy popovy na iaraka amin'ny pays occidentaux ino moa zany anisan'ny saritsika ny adevitra satria zay ny mahatonga atsika mitarika misarika zavatra ohatran'izao hoe tsy mbola nisy tena fitondrana teto raha valomanana angamba ny andriamatora valomanana angamba ny fontaona hoe sioka tokana de rainy boto resaka hoe fiaraha-miombonatoka tamin'ny zareo Allemagne moa tamin'izany mba misy zavatra hoe resahany zany fa la hitantsika le orientation politique atsika amin'ny resaka firaisana resam-pirenena zany de na de ekena aza hoe ezahana badoina ny gasy de tsara ihany le izy mazava hoe ina kay le tena politika torantsika firenena ohatran' zany tokony fifandraisan-dahatra fa fantatra moa zany le ny gasy moa zany mbola ny akamaroany gasy le tena mpifidy le milatra koveta sy milatra varitsidy moa zany tsy tena zay aloha zany zao satria sahirana izy de resanao zany izy moa tsisy raha iny an'izany fa hoe aiza ny clé ohatran'izany zay nge le zany tsy mora zany izy fa naizana zany tsika ny mesaka misarika an'izy satria malagasy koa tefa mahay fa inona le izy teo tsy mino ina ny attention isika nefa ohatra fotsiny tsy mahavita manao investissement amin'ny Tsimurora zay japonais no manao investissement ao amin'ny Madagascar all zay nomelohina anonganam-panjakana tamin'ny resaka Apollo 21 io moa zany mampalahelo ny zava-misy satria betabe zany betabe nge ny olona tonga teto na io resaka Exxon Mobil reny nge le tatsakaiky kely tatsy efa tonga teto nge fa nigafigafitsika de noty koa tamin'ny 2014 betsaka ny efa tonga teto amitsika teto Madagasikara tamin'ny resaka solika io zany raha ohatra tena nanana finiavana marina isika de efa ela be tsika nitsoatran'izao tsy tokony hokabary fotsiny zany reny le tao amin'ny CCI reny hoe andeha andilatra ny Nigeria isika satria ny Nigeria zany zao izy efa mpamokatra solika izy koa ny loha laharana amin'ny resaka famokarana vary aty Madagasikara zao ny Gasikara lasa nakany Côte d'Ivoire etsetra zany reny tena iny tomobile ohatran'ny Gasikara tatiny fa le kalandra fotsiny no vain'zareo de efa tsy haiko ohatra hoe Kanji zay ny anaran'le izy Kanji ny anaran'le tomobile taty izy Gasikara ka marina le teny zoko teo hoe gafigafitsika ny olona de lasa le izy tsy le olona persona ny resantsika fa amin'ny farany le partenariat le firenena samy firenena zany ka iverina any atsimo atsika zany amin'ny zava-mitramitranga de zao hoe zay moa zany de tehiteny antsika tsy afaka miolon'olony ireny zany tsika ary io tsy vita na vavabe hoe navely rano na tsy haiko na ino takan'izay koa zany hoe tsy hoe ny mpanohitra de mamendry fendry fotsiny de raha miala teo zany ny mpitondra am'izao de rehefa tonga ao mpanohitra de raha safakagany io satria zay le zavatra tsy nety teto fa mila mazava zany hoe raha ohatra ty mipratika tsy mety inaka ny pratika tsy mety tena pratika tsy mety ny fomba fiaraha-miasa atsika mibanaka loatra amin'ny sinoa zany tsy resaka tsy fitiavana sinoa zany
Eny tsy fantatra zao na mety mba taratarana sinoa ihany ao tony masonay tony tsara zany e de kelikely tony tsy zay le izy fa resaka firenena ny resahana voaka malagasy ny resahana de dika zay zany afaka miasety ny sinoa fa atao mazava tsara le izy satria tena tsy rationnel misy alohatsika e hoe tena feno sinoa erany lavalavaka rehetrarehetrarehetrarehetra misy rerakibony tany eto Madagasikara ary ny Idéalson ny député Idéalson tena makasika resaka fitrandrana grafita teo zay raha mba ny atota-kevitra nananay de tsy manana fa tsy 26 millions de tonnes itsika réserve na grafita nefany a raha mitano misy eto amboniny tany zany satria mitano zareo sinoa zany tena zavatra kely blitika zany io grafita nefa zany zavatra tena mila ilaitsika tsara mampiasa tsika resaka manana problème nangovo eto grafita nefa ilaina am'zany amresaka angovo zany de mila manana politika tsara tsika reo ohatra ka zareo afaka mitrandraka eo izy inona ke tsy anagana zareo ina ty ny industrie eny aty mody apesipesonina fotsiny tsika panneau solaire ohatra an'izao fa raha tena anao de misy préparation zany misy fiomanana zany fa zany tsy vitany hoe kabaro zao tonga de hoe iny avy any fa raha assemblage ny ataony hoe alefany any le izy aloha de avy eo aty de modimody visivisena am'izay aty de apetaka am'izay le lampadaire sy ny tariny sy ny resaka panneau zany raha zay endrika zay tsy mbola misy dikany aty Madagasikara kosa satria amin'ny farany mbola consommateur foantsika zany mpanjifotsika nefa tsikany propriétaire tompontsika de zay ne ilana ny fanazavana io zany hoe rehefa manao ny olona tanareo zany ny amerikana zany ampianariny anao apiny anao amboariny fotodrafitra asa aminao hofaniny aza ny hofaniny daholo na ny resaka fitantanan-draharahanao apiny anao zany zay zavatra mitranga zany zay ngeny mety hoe karazana mety mba zavatra azy tsohany am'ireny laingalainga afafiny olona reny manao tena ohatran'izao momba ny mpitondra aty Afrika i Donald Trump tsy afaka manao an'izany izy négocie aty ny heriny zao rehefa ohatra ka misabadida ko resaka Ukraine io zany de aty Afrika ny tena tanjaka ny siherin'ireo tandrefanareo fa anjaratsika ny mahay mametraka ny tsiraray amin'ny toerany de mba mijery marina ny firenena zay zany zava-dehibe tena tiatsika resahana amin'ity androany ity averinantsika zany resahana tao voalohany teo hoe mampalahelo le zava-misy mila mandray fepetra mifanaraka am'izay tsika tsy hoe manao réaction fotsiny hoe isaky misy tranga zany de manao réaction tsika fa mila direvantsika zany zay zavatra zay mba tsy sanatsiny vava amin'ny teny hoe le carrière any anelakelan-trano any anatinaty lavaka sy ny sisany zany no am'le mpampiasa vola zay tsy ara-dalàna no voambina fa lay tena mpampiasa vola goavana sorovahindreo zany tena mila ambenatsika zany reo mila rovantsika ny olombelona andreo satria tsika zany miantoka ny assurance andreo satria zay le ataotsika hoe zay le partenariat zany de mila jerevana tsara zany zay zavatra zay ary minotso manantena zany zao fa efa misy karazana fiaonana samy maso ivoany ambadika any hitako eto moa zany ny zokolay anisan'ny ananako estime be moa zokolay Manazary zay nananjara toerana tamin'ny resaka diplomatie ihany koa sy ireo zoko be hitako eto fa zay mba sahako tononona ihany ny anarana tenena fa maro be nareo manaraka eto de mino sy manantena misy fiaonana ny ambadika any am'ireo samy maso ivoa de miresaka satria lasa manjary tsy en sécurité zany ny olona am'zareo de raha ohatra zany ka andray fepetra mikasika an'izay zareo inona moa zany inona moa ny tandrona zany mitandrona n'ireo mpanabotry firenena zany de angoron-damba atao hoe zany ny ambady viotra sanatria vava amiteny zay efa sahirana izy iny zao maso ivo japonais de tena nyteny hoe tena mijaly ny orinasa japonais zay mampiasa vola eto Madagasikara fa tsy voaramborsentsika ny TVA zareo anisany zany resaka ambady vio zany de efa sahirana zany zareo fa mijalijaly zareo mba miezaka mandefitra izy am'izay fomba fiarah-miasa satria sahirana tsika rehetrarehetra zany dia anjaratsika kosa mba miantoka zany ny assurance zareo sy sécurité zareo zay anisan'ny tena problème aty Madagasikara zany resaka sécurité ny investissement zay efa resantsika teto zay tamin'ny vidéo farany dia eo ihany koa zany le endrika fomba fitantanana zany mba ahafahan'ny olona hoe tsy hoe misy concurrence déloyale eto ohatran'le hitatsika hoe misy olona mandohetra raha-dalàna fanjakana de misy olona tsy mandohetra de le mandohetra reny ataotsika mihinantsy fihinana amin'ny redressement fiscal de ny efa manao ara-dalàna ihany mihinantsy fihinana de ny tsy ara-dalàna foana de lasa manjary ohatran'izay koa zany hoe ny olona miezaka manaja ny framework amin'ny fifampirarahana sy manaja ny ataotsika hoe ny satany samy tany
de nefa ny misy zany tonga de mieritra hoe manjakazaka ty amitsika tonga de manao zay tiana atao de tena ahita moa zany zavatra zany a hoe indraindray metsika lanjany arovantsika kokoa zany le olona sasany mandrobandrobatsika no le gasy kely mba miezaka mivelona amin'ny karazany zavatra samy hafa mila mametraka lamina ara-politika am'izany tsika zany zavatra resana zany o zay zay ny tenena zay hoe misy fotoana mety hoe voakity kely ny ramodamban'le olona manana fahefana misy fotoana voapohipoka kely le mpanohitra mampimety tsy manana alternativa mazava ho an'ny firenena nefa ny tanisa fotsiny tsetsetra ny zavatra tsy mety eto amin'ny firenena fa ny anjaratsika zay le nivoizitsika hatramin'ny voalohany ange zay le concept le hoe troisième voie ange le hoe misy lay majorité silencieuse le olona hoe sady tsy mifidy ato tsy mifidy ato ary tsy mampiseho ny teny mihitsy de anjaratsika zany anjaranay mamoha an'ireo mampafantatra anao zafa misy mahatonga an'ireo oliana hoe misy zavatra tokoa ane rehefa tsy mandray anjara am'le izy zay moa le fomba fitenin'ireo mpandinika hoe rehefa tsy manao politika ianao de ny olona hendry loatra no mandray anjara ny toeranao amin'ny politika de ny olona hendry loatra zany no manapa-kevitra amin'ny toeranao azonareo ny ambadika an'le hendry loatra hatandremana moa ny raha teny voamboly raha teneneto de zay zavatra zay zany mahatonga hoe mila alina atsika amin'ny firenetsika mila manana n'ilay ownership tsika tena le hoe atsika Madagasikara manana sentiment an'izay tsika de mifanampy am'izany zany atsika rehetrarehetra averina aminareo zany fa raha makasika ny any atsimo manokana de manana tombony betsaka nareo any amin'ny fampiasam-bolona nyreo vahiny tandrefana amin'ny fanasoavana ny resaka fampandrosoana zany lamina makasika an'izany sy ny fahafahana manohy an'izany satria misy fotoana mitarozaka le izy satria arak'izay hita zay iny mampitarozaka azy mahita sy mahatsapa zareo hoe io fa misy olona hafahafa maso be da be no efa miketrika an'le zavatra mba eritreretiny any amintsika any eo ihany koa moa ny diabolisation ataon'ny mpanohitra amin'ny faningelenana ny fampiasam-bola nyreo vahiny zany de anjaratsika ny mandinika sy mieritreritra am'izany so de mba tokony anova langage tsika na tokony anova démarche isika raha reo mpanohitra zany tokony manova démarche zany inona zavatra atonareo ahafanareo manome antoka reo partenaireo hoe sakanareo avy zany le partenaire hoe aza miara-miasa amin'io fa aloha fa rehefa zahay ny atoseo fa zahay no itondreo rehefa tapitra ny fitondrany reto zay ve ohatra sa inona tsy fantatry na hoe nareo miakandrefana zareo anay antsinanana ohatra zany zay de démontrena zany zay hoe zay ve ny politika mety amitsika de ohatran'izany zany zavatra mety hoe mba tokony atao eto fa lasa tsika zany lasa manjary ohatry hoe mercenaire politika le mpanao politika gasy de miserasera kely atsy de mahitahita tombony kely aty de samy fampideradera hoe nandeha tany amin'ny désert ny Dubai any daholo de hoe nareo taraiky eo fa tsy mahay nareo matotsina azy fitondrana ozy ny bandanapana sasany resaka politika de ohatr'izany le izy fa tsy mora ny manarina firenena zay trobaka be ohatr' zao fa ny sensibilisation ny fanabeazana sy fanazavana ny vahoaka raisinay ho adito zany fa tsy hoe zay rehetra miteny raha ohatra ka mba miteny zavatra mikitikitika ny fitondrana de hoe mpanohitra na rehefa hoe mba miteny zavatra tsy mety atao mpanohitra de mpanohitra ny mpanohitra tonga de low level be le zavatra fa anjaratsika mba mitondra avo le fanaovana politika fa Madagasikara ty tsy mahasoa atsika ny fanosehantsika nyreo mpiara-miombona antoka sy mpampiasa vola eto amintsika reo itsoka indrindrandrindra ny mbola te hiditra sakanatsika tritra zany de manjaka tokana eto zany reo le mpandrobandroba tena miseho amina endrika fanjanahantany akolaka zao ry avana tena zay sady efa miditra amin'ny acculturation e déculturation zany tsika volena ty ny kolotsainy zareo esorina amitsika ny kolotsaintsika de lasa manjary lasa zareo tsika de efa tsy mivaky loatsona zay mahatsikatsika fa de efa zay misitrany hay androany daholo sisa any am'zareo satria zay tompony volany tompony ny adikile de zay tsy de tsara atsika zay fa malagasy mba afaka mivoatra koa ary mbola manana fanantenana anana tsirony am'ty taniny ty malagasy de zay ny antony ijorotsika zay aloha ny tafatafa-niaraka tamin'ny mahay androany fa dia miraro soa atsika makasitraka Andriamasina valina tokony afaka miasa daholo ny mpampiasa vola rehetra tena zany mihitsy angely izy tsika ne misokatra mpampiasa vola rehetrarehetra fa nazanajango moa raka fananatsika zay hoe tsika zany zao tafiditra ao anatin'ny fahateren'ny safidy ara géopolitika zany aloha de tsorona zay ny resaka tery ny safiditsika ara géopolitika aloha am'izao no ny safiditsika moa zany
tamin'ny hoe fomba fiarah-miasa nitrosa tatsika de nanome antoka ny tatitsika de rehefa aveo nefa zany tsika tonga de itsymbatika any-akafandray de matetika zany zay tsy mahasoa ary tsy mampitohy an'le endrika fampandrosoana n'lay firenetsika. Mirary soa soavany andro aby.